Dia fifaliana ho an'ny Météo Madagasikara indray no mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana n'aiza n'aiza no misy anao eto Madagasikara. Dia ny alina izay no mamaritra ny toetry ny andro amin'ity herinandro ity manerana ny nosintsika, izany hoe ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ao amin'ny rahampitso manokana kosa dia hahery ny onja, izany hoe ho avoavo izany ny amin'ny morontsiraka manomboka aty Besalampy aty ary mipaka hatrany Manakarany. Mahakasika ny rivotra indray dia ho mafimafy ny amin'iny morontsiraka andrefana manontolo iny, tahaka izay koa any amin'ny tendrony avaratra sy ny faritra Sofia ary Betsiboka. Aroso anao manaraka izao ny vina ny toetry ny andro amin'ny rahampitso talata faha 23 ny volana oktobra 2018. Ho amin'ny maraina dia ny faritra Sava sy Analanjirofo ihany no hisitraka orana malefaka. Ny ankoatr'izay kosa dia ho maina be ny andro. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hilatsaka ny orana malefaka ny any amin'iny faritra Sava, Analanjirofo ary Toamasina iny. Orana hanana endrika tandrifin-drahona kosa ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Ny faritr'i Sofia ihany no ahitana orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka. Ny ankoatr'izay dia hihiratra be ingahy Bemasoandro. Mahakasika ny maripana indray dia somary midanika hatrany. 10 degré celsius no ambany indrindra ny amin'ny atitany amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo moa dia 14 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana voavinavina ho ambony indrindra dia hitantsika any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara any, izany hoe any amin'ny faritanin'Antsiranana, 34 degré celsius. Dia ndao entina hivoaka ivelan'i Madagasikara kely ianao no amin'ny alalan'ireto vinany toetry ny andro manaraka ireto. Dia hibaliaka be ara ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Milan, hanorana malefaka kosa ny faritr'i Nairobi sy Bangkok, hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg any. Dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro raha ao amin'ny rahampitso any Maurice sy Comores ary La Réunion. Ny faritr'i Seychelles no ahitana orana tandrifin-drahona malefaka. Dia izay izay no météo antsika amin'ny fiteny malagasy sy azonao aroso anao indray mametraka ny mandra-pihaona tompoko.